iverenantsika kosa izao no mikasika indrindra ny akony fandalovan'ny Rivodoza ava nisan'ny distrika nitondra faisana tamin'ny fandalovan'ny ny Rivodoza ento koa ny distrika ny Vangaindrano mpianatra roa tany antoerana no fantatra fa namoiny ainy izay samy mpianatra ny CEG avokoa ny andindiny makasika izay vaoza indrindra no arantsika manaraka. Mpianatra-vovavy avy amin'ny CEG Sandravinany eo amin'ny Sisiko Vangaindrano andeha hamonjy fodinina ka ny ampitarano no namoiny ainy ny zoma lasa teo rehefa nivadika lakana nitondra azy ireo vokatry ny fiakaran-drano no ny ora mikija nentin'ilay Rivodoza ava no ny fatahorana ny mety isian'ny fiotsahan-tany nateraky ny ora mikija sy ny fiakaran-drano araka izany dia nanambara ministeran'ny fanabeazam-pirenena fa tsy mianatra amin'ny mpianatra hatramin'ny alarobia 10 janoary ho avy zao amin'ireo Sisiko maromaro voakasiky ny Rivodoza. Nisy zany ny fampiantona fampianarana ho ana Zapia sy Sisiko vitsivitsy na maromaro eto Madagasikara misy amin'izy ireo ny Sisiko ray manontolo mihitsy no nahato dia misy ihany koa nefa hoe ny Zapia ao anatin'ny Sisiko no nahato ka anisan'izany ohatra ny ao amin'ny Sisiko Antananarivo renivohitra ao ihany koa anisan'izany ihany koa ny Sisiko Atsimondrano ary anisan'izany ihany koa moa zany Sisiko Brickaville sy ny Sisiko Antsirabebe sy ny Sisiko maro samihafa izay hotonon'ny tale eto avy eo dia reo Zapia sy Sisiko reo moa zany dia miato ny fampianarana manomboka androany alatsinainy 20 janoary ka hatramin'ny alarobia ho avy zao 10 janoary. Zany hoe ireo Sisiko sy Zapia ireo zany dia miverina mianatra daholo ny mpianatra ny alakamisy ho avy zao 10 janoary afa-tsy ny tamatavy voalohany sy ny tamatavy faharoa ny an'zareo hafakely satria dia ny alarobia ho avy zao zany larobia 10 janoary zany zareo no miverina mianatra. Manarak'izay tsara ampahafantarinatsika ihany koa fa misy nataontsika hoe journée de nettoyage na hoe andro anankiray fanadiovana eto Madagasikara ho anay eto amin'ny ministère fanabeazam-pirenena moa zany dia any an-tsekoly zay ny anadio ka mandritra n'io andro ny fanadiovana io dia tsy miakatra any am-pianarana ireo mpianatra zay miato ny fampianarana